Manolotra ny arahaba tompoko. Hamafisina hatrany ny fampitandremana ho an'ny mpiandriaka aty amin'ny morontsiraka atsimo sy any amin'ny faritra avaratra atsinanana fa ho mafy ny fitsokon'ny rivotra izay arahana onjan-drano vaventy mety ho tafiakatra hatramin'ny 3 metatra. Araho hatsaka ny sandavany ny toromarika omen'ny manampahefana eny ifotony mba hisorohana ny loza mety hiseho satria hahery ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Raha ny toetry ny andro ankapobeny aty an-tanety kosa indray dia vinavinaina hahazo vahana ny tsikon'ny varatraza amin'izao faran'ny herinandro izao. Araka izany dia tombanana hitoetra ny orana aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany dia andrahona na anjombona arahana erikerika manify na orana malefaka mihitsy aza izany indraindray. Andrivotra ihany koa manerana ny Nosy ary hisy fidinany ny maripana ho antsika eto amin'ny faritra anatiny sy ny morontsiraka atsinanana. Ny rehetra izany dia mila miomana amin'izay fiovan'ny maripana izay, indrindra indrindra moa ireo izay marefo mikasika ny fiovaovan'ny maripana. Raha ny toetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina ary dia hisitraka orana somary miatoato ny aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Ho an'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany kosa dia andrahona na anjombona arahana erikerika manify. Ny faritra sisa rehetra ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa ho lalovan-drahona ny manodidina ny Maintirano sy ny tapany avaratry ny faritr'i Menabe. Raha ny tolakandro indray, mitoetra hatrany ny orana somary miatoato ho an'ny morontsiraka atsinanana iray manontolo. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany kosa dia mitoetra mbola andrahona na anjombona hatrany, arahana erikerika manify. Ny faritra sisa rehetra ho maina ny andro amin'ny ankapobeny fa hiverina andrahona amin'ny fiafaran'ny tolakandro na ny alina any amin'ny faritr'i Bongolava, Melaky, Menabe ary ny manodidina ny Sambirano. Raha ny vinan'ny maripana dia eo amin'ny 10 ka hatramin'ny 25 degre ho antsika eto amin'ny faritra anatiny ary tafiakatra 34 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny ilany andrefan'ny afovoan-tany. Raha ny vinan'ny toetry ny andro ho amin'ny alahady indray dia mbola mitoetra hatrany ny tsikon'ny varatra azy. Araka izany, mitohy ihany koa ny orana aty amin'ny morontsiraka atsinanana. Ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany dia mbola andrahona na anjombona hatrany, arahana erikerika manify na orana malefaka mihitsy aza indraindray. Ny faritra sisa rehetra ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, fa tombanana hiverina andrahona amin'ny fiafaran'ny tolakandro ny ilany andrefan'ny atitany. Raha ny vinan'ny maripana ny alahady dia manodidina eo amin'ny 9 ka hatramin'ny 23 degre ho antsika eto amin'ny afovoan-tany, 18 ka hatramin'ny 27 degre ny morontsiraka atsinanana ary 19 ka hatramin'ny 33 degre ny ilany andrefana. Tafiakatra 35 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny manodidina ny Maevatanàna. Raha ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny alatsinainy dia saika mbola hita taratra hatrany ny tsikon'ny varatraza. Araka izany dia mitohy ihany koa Ny orana malefaka aty amin'ny amorontsiraka atsinanana. Ho any Alaotra Mangoro sy Analamanga ary ny ilany atsinanan'ny Vakinakaratra moa dia andrahona na anjombona arahana erikerika manify ny vao maraina fa tombanana hisava ihany rehefa misandratr'andro. Ny faritra sisa rehetra ho maina ny andro amin'ny ankapobeny raha ho lalovan-drahona ny aty amin'ny tany andrefan'i Madagasikara. Ny vinan'ny maripana dia manodidina eo amin'ny 35 degre hatrany ny maripana ambony indrindra any Maevatanàna ary eo amin'ny 9 ka hatramin'ny 22 degre ho antsika eto amin'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana tsy dia misy fiovana firy fa eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 26 degre ary morontsiraka andrefana 17 ka hatramin'ny 34 degre. Araka ny efa mahazatra anao, rehefa zoma toy izao dia indro omena anao indray ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo sy ny manodidina. Antonony amin'ny ankapobeny ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra teto Antananarivo nandritra ity herinandro ity. Manodidina na ambonin'ny fetran'ny OMS avokoa ny refy rehetra voaray. Raha ny mandrafitra ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro ho avy no jerena dia hisy fidinana ka vinavinaina ho ambany amin'ny ankapobeny ny tahan'ny fahalotoan'ny rivotra eto Antananarivo. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.